Toeram-pamonoana omby iray ho an'ny kaominina ambony vohitry Mahevatanana ao amin'ny fokontany Ambatofotsy izay mitentina 25 tapitrisa ariary mahery no notokananireo tompona ndraiky mpanjakana aty amin'ny faritra Betsiboka izay nitarihan'ny prefen'ny Mahevatanana Androany Alahady. Famatsiam-bola avy amin'ny fitondram-panjakana madiodio avy amin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana no nahazahoana izany. Natao indrindra mba hanara-penitra ny fikarakarana ny hena sy mba hanamorana ny fanaraha-maso ny taratasin'omby indrindra ny fahasalamany mialohan'ny hatongavany eny amin'ny mpanjifa. Sotra betsaka amin'ny mpitondra fanjakana erjinary mampianina na vita fotodrafitra asa ohatran'izao ary mbola izy ihany koa folom-pirenena na vita fotodrafitra asa betsaka indrindra teto amin'ny distrika Mahevatanana dia misaotra betsaka anazy. Tokanana ihany koa ny toadrano lehibe izay manondraka velaratany 80,000 hektara amin'ny fokontany Ambalambongo, kominina ambanivohitry Berivotra 55. Satria nisy tanimbary izay maty teo no velona noho ny fisian'ilay rano izany. Izay misy 30 mahery ihany koa ny mpahazo tombontsoa anatin' izany fikambanana moa izany ny fianakaviana ao anatin' izany. Izao tokoa natao dia ho fanatratrarana an'ilay tanjona napetraka fitondram-panjakana hoe tsika dia maleo tena ara-tsakafo momba vary izany a mandra-patonga ny 20.2 izao. Eto izany anisan'ny fenoan'ny fepetra. Inoana fa hotratra ny tanjona satria ny famatsiana masom-bolo dia efa ezaka ataon'ny fobeparitry ny fambolena sy ny fiompiana isan-taona ho an'ireo tantsaha ary ny kaominina Berivotra dia anisan'ny sopotra mamatsy ny distrikan'ny Mahevatanana.